Salama daholo tantely amambahana tokoa ny fiainana ka rehefa tonga ny fotoana izay tsy maintsy ifandaozana dia tsisa fa manoatra fa tsy maintsy manaraka izay rehetra voalahatra ny avy ao ambony ao. Ka noho izany dia tsara ny mampafantatra amintsika fa nodimandry i Emmanuel izay mpilalao sary mihetsika malagasy tao Malokila tao nahafantarany be sy ny maro azy izay efa niady mafy tamin'ny retina nandritra ny fotoana lavalava. Teo ihany koa ny fahalasany Mpanakanto fandriambavilanitra izay isany nametraka tantara raha ho an'ny kanto malagasy, tsy iza moa izany fa i Lalie izay nindaosy ny fahafatesana ihany koa. Ireo no fitinina amintsika ato anatin'ity vidéo ity ka manasa antsika hanaraka hatramin'ny farany. Fa milohan'izay dia azo dininy manao commentaire amban'ity vidéo ity mba ahafahana mandravona ireny hevitra rehetra ireny avantsika vidéo manaraka eo. Azo dininy ihany koa ny like ny vidéo antsika ary tsaroviny miabone amin'ny chaîne antsika mba afanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefa misy tomatota GASY toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Matoa misy ny andohana dia tsy maintsy misy ihany koa ny fiafarana ary matoa misy ny fahaterahana dia tsy maintsy afara amin'ny fahafatesana ihany koa. Io zany ny lalam-piainan'ny zanak'olombelona ary efa tsara ny miomana amin'izay satria tsy maintsy tonga foana izay fotoana hafatesana izay fa rehefa tonga io fotoana hafatesana io dia tsy maintsy tampoka foana ny fandraisantsika tsirairay azy satria tsy mampiomana mialoha raha fahafatesana rehefa ho tonga na dia efa fantatsika aza izay hoe tsy maintsy ho isy foana izay fahafatesana izay. Ka matetika tena ao anatin'ny alahelo foana isika no rehefa misy ny manamanjo izay manjo ny mpiarabelona indrindra fa ny havana ankaika sy ny namana izay tena tampoka ary tena mamparary fo tokoa izany. Raha ny faniriany zanak'olombelona tsirairay dia hiaina mandrakizay fa tsy ho isy mihitsy zany fahafatesana izany fa rehefa nitrantitra dia hiverina tanora toy ny taloha indray. Kanefa tsy izay moa nandaran'Andriamanitra azy fa tsy maintsy misy izay fahafatesana izay rehefa tonga ny ora sy fotoana tsy maintsy mandeha ianao na dia mbola tsy vonina aza. Ka efa maromaro ihany ny fahafatesana sy tranga izay henontsika nandalo izay indrindra fa eo amin'ireo mpanakanto sy ireo manan-talenta indrindra fa ireo mpanao sary mihetsika malagasy sy ny maro hafa. Efa maro ihany koa ireo mpanao sary mihetsika malagasy izay ndosy ny fahafatesana indrindra fa ireo izay tao anatin'ny scope digital izay tena isan'ny mpanao sary mihetsika malagasy malaza indrindra raha ho an'ny Madagasikara izany. Efa lasa i Randrendra, lasa ihany koa i Lalie, lasa i Marianina fa tena nendoha lalan'izy ireo tamin'izany ny fahalasan'ny Joary izay tena nanaitra ny be sy ny maro moa tamin'izany ary tsy vitsy tamin'ireo mpankafy sary mihetsika malagasy no tena nitomany sy naratra fo mihitsy satria tena isan'ny nankafiziny tanora raha i Joary tamin'izany fotoan'androny. Lasa moa ireny dia tavela ry Rajao sy ry Pastera sy ry Emmanuel ary mbola nanohy niezaka nanao ny tantara Malokila na dia efa teo aza ny fahabangany ireo zay mpilalao fototra tao anatin'izany Malokila izany. Niezaka nanao entso zavatra izay sisa tavela ary niezaka nitady hevitra rehetra mba hahatonga an'izany Malokila izany ho tsara foana ary ahavokatra tsara hatrany izy ireo. Na dia tsapasita aza ny fahabangany ireo mpandray anjara fototra izay ndosy ny fahafatesana ireo. Mbola afaka nanohy izany iretsy farany izay mbola velonaina soamantsara. Fa tamin'ity taona ity dia fantatry ny be sy ny maro fa niady mafy tamin'ny retina i Emmanuel izay fantatsika tsara tao amin'ny Malokila tao ny nahafantarany be sy ny maro azy amin'ilay fandraisany anjara amin'ny izy somary misy toetra masitsika izay ary ny matetika hitantsika dia adinisy sy Rajao izay tsy manam-piafarana mihitsy hatramin'ny farany. Filma tokoa moa ireny fa tsy ireny ny tena zava-misy fa rehefa fiainana andavanandro dia olona mifankazo resaka tsara ary olona tena mifankaty toy ny mpiray-tampo raha i Rajao sy Emmanuel izay. Fa mba hahatonga ny mpankafy mba ho isy tebotebo lava ao anatin'izay filma izay dia tsy maintsy atao ireny rehetra ireny mba hahatonga ny tantara tena miaina tsara. Isan'ny tena nandray anjara betsaka raha tao amin'ny Malokila i Emmanuel ary azo lazaina fa mpandray anjara fototra foana i Emmanuel hatrany amin'ny Malokila voalohany ka mandrakitiny androany. Fa io moa zany rehefa tonga ny fotoana tsy maintsy ifandaozana ka iny fa lasa i Emmanuel izay nodimandry teo amin'ny 17 taonany izay efa niady tamin'ny aretina tao anatin'ny fotoana lavalava moa izany fa niezaka nanao izay rehetra sy fomba rehetra ireo mpitsabo fa tsy nahatazona an'izany ainy Emmanuel zany ka tsy maintsy nandao atsika izy. Emmanuel moa ny tena anarany dia Andriamahefa Emmanuel izay mpilalao sary mihetsika tao amin'ny scope digital tao izay nodimandry tamin'ny 13 aprily tamin'ny 10 maraina
ka tena mampalahelo sy mahavaky fo raha maheno an'izany fahalasany Emmanuel zany satria isany mpilalao sary mihetsika tena nanana ny mahizazy raha Emmanuel ka noho izany dia misaona tolona sary mihetsika malagasy amin'izao fotoana izao noho ny fahabangana lehibe izay misy amin'izy ireo amin'izao fahalasany Emmanuel izao. Eo ihany izay fahalasany Emmanuel izay dia ao ihany koa ny fahalasany Mpanakanto andriambavilanitra izay fantatsika tsara ary fantatry ny be sy ny maro tsy iza moa izany fa Lalie izay Mpanakanto nanana ny mahizazy azy raha teo amin'ny tantaran'ny kanto malagasy no asina resaka. Nodimandry androany maraina i Lalie izay efa niady mafy tamin'ny retina nandritra ny fotoana maromaro moa izay. Marina moa fa 27 taona izy no nindaosy ny fahafatesana izao ka tena mampalahelo satria mbola azo lazaina fa ao anatin'ny fahatanorana izany olona 27 taona izany. Ary nirantsika nahita nisy fotoana nisy video izay niparitaka tao amin'ny Facebook tao izay nahitavana an Lalie izay tena lasa mahikely tsy toy ny taloha ary niova toy ny adaladala mihitsy raha fijirin'ireo olona azy tamin'izany izay nanaitra ny Mpanakanto bodimo raha nahita an Lalie tamin'izany fotoana izany. Tsy niandrela akory ireo Mpanakanto fa avy hatrany dia nandray andraikitra ary samby nandray anjara amin'ny fitsaboana izay Lalie izay ka iny izy fa niditra hôpitaly taorian'izay ary efa fotoana lava izay no nidirany hôpitaly izay tena ela tokoa izy no narary ny adinafo tamin'izay aretina izay nahazo azy izay ka izao izy ndaosy ny fahafatesana izao mety izay angambany ilay fotoana sy ora izay antsoina Andriamanitra azy hody any amin'ny ray ka tsisy afaka ataontsika olombelona intsony. Ny tantara sisa no mipetraka ho an'ny Lalie ary tsy mety ho maty ireo hira nisy ireo tantara izay napetrany teto ambonin'ny tany. Ka izay avy teo WATAWATA GASY dia mirary fiononana hatrany ho an'ireo fianakaviany manamanjo izay nilaozany havantina amin'izao fahafatesana izay azo lazaina fa tena mampalahelo sady mamparary fo izao. Tsy maivana izany fahafatesana izany fa tena zavatra mafy izany fahafatesana izany. Na manan-karena ianao na mahantry ianao rehefa tonga izany fahafatesana izany dia tsy misy afaka miala amin'izany ary tsy voavidy vola mihitsy ny fahavelomana eto ambonin'ny tany eto fa rehefa tonga ny ora sy fotoana izay akan'Andriamanitra anao dia tsy maintsy mandeha anao fa tsy misy afa manoatra izany. Fa raha ohatra ka azo nividim-bola io mety maro ireo izay olona manan-karena sy mpanefihefo marobe no mety efa nividy an'io fahavelomana io. Ka izay no antony mahatonga Nintolo milaza sy mananatra foana manao hoe manaova tsara ary tiavo ireo manodidina anao dia mbola velon'aina ianao fa ary tiavo hatrany ireo havanao raha mbola velon'aina ianao sy mahaiza mamela heloka fa tsy efa maty vao malala ka izay no matetika hita amintsika zanak'olombelona. Avelakeo ny amin'iny tomboko lahy sy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ary azadino ny manao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravina ireny hevitra rehetra ireny anaovantsika video manarakeo. Azadino ihany koa ny milike ny video antsika ary tsaroviny ny abonneo amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny video